Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana ny nanolorana anao vaovao mikasika ny mety ho toetry ny andro indray ary amin'ity anio ity. Ao anatin'izay dia tsara manamarika fa miverina tsikelikely indray ny oram-baratra mitsitokotoko amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra manerana ny Nosy ho an'ny 3 andro manaraka no jerena. Mahakasika ny rivodoza kosa dia misy an'ity rivodoza izay tahantsika ato amin'ny sisiny ato ity moa izany, Vince ny anarany. Amin'ny ankapobeny aloha raha ny soritsoritra mahakasika ny lalan-kizorany dia mizotra mankany Aty amin'ny atsimo, mianatsimo hatrany izy, aty atsimon'ny nosy aty, raha ny tombatombana ao anatin'ny andro vitsivitsy. Amin'izao fotoana izao koa dia mbola lavitra tanteraka ny morontsiraka misy azy ka tsy azo kasika ny toetr'andro mivantana izany ny fisiany raha ny 3 andro manaraka. Jerentsika amin'ny antsipiriany kosa ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro ao anatin'izay 3 andro manaraka izay. Ny andro rahampitso maraina dia maina ny faritra maro manerana. Misy tandrifin-drahona ihany aty amin'ny Antanin'ny Melaky, ny ilany andrefan'ny Boeny sy Bongolava rehetrarehetra iny sy ny Menabe. Ny ankoatra izany no maina. Tolakandro kosa indray dia misy ny oram-baratra misokotoko ny faritra maro manerana ny Nosy hoy isika teo. Ny aty amin'ny afovoan-tany, izany hoe aty amin'ny Analamanga aty sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany aty no somary tandrifin-drahona aloha no hita amin'ny ankapobeny. Misy orana ihany koa ny ampahatelony avaratry ny Nosy. Aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana izany no saika ho maina sy ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy. Ho an'ny tombatombana ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 32 ny mafana indrindra mafampana ny aty amin'ny afovoan-tany, 30 mihoatra ny morontsiraka atsinanana ary manodidina ny 29 ka hatramin'ny 36 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Raha ny mafana indrindra izany dia tahantsika fa dia any Toliara any 36 degré Celsius. Ho an'ny alatsinainy kosa indray dia manerana ny Nosy ny oram-baratra amin'ny ankapobeny ankoatra ny morontsiraky ny Atsimo Andrefana sy ny faritra Androy. Raha ny tombatombana ho an'ny maripana raha ho an'ny izay alatsinainy izay dia 27 ka hatramin'ny 32 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana mihoatra ny 31, morontsiraka andrefana 28 ka hatramin'ny 33 degré Celsius. Mafana indrindra kosa dia 35 aty amin'ny atitany aty amin'ny faritra Boeny sy Ihorombe no ahitantsika izay. Raha ho an'ny talata kosa indray dia mbola mitoetra any ny oram-baratra ho an'ny faritra maro manerana Nosy ankoatra ny morontsiraka atsimo andrefana sy ny morontsiraka atsimo sy. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny talata kosa dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 31 indray ny aty amin'ny afovoan-tany mafana indrindra. 31 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka atsinanana ary 30 ka hatramin'ny 36 ny morontsiraka andrefana. Any amin'ny faritra atsimo andrefana Toliary hatrany no mafana indrindra manerana ny Nosy 36 degré Celsius. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany aho dia manasa anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.